Sao daholo zanaka gasikara, mbola avy ianao rehetra resaka tafatafa ihany tsika, dia hoe ohatran'ny lasa aiza ve rangahy le izy ange efa na dia atao ary le izy rehefa miditra dia tsy afaka mikofokofoka mipelipelika ny vehivavy. Dia ho azavaiko anareo ary, rehefa ity ilay lavaka dia tsy voatery le hoe eo foana le izy, fa ny an'ialahy i madama le manetsiketsika, manetsiketsika, manetsiketsika ohatran'izao, dia ny an'ialahy iny akasokasoka eto amin'ny ivelany eto, miandry an'i madama mipelipelika eo. Iny ahetsiketsika, akasokasoka ohatran'izao, dia ho hitan'ialahy tsara fa mahazo aina ianareo anankiroa. Ilay ravin'ny ndry apelipelika, mipelipelika, mihetsiketsika ohatran'izao, mipelipelika manao ohatran'izao. Izay aloha. Ny vehivavy somary elaela foana vao taitra, ka izay no mahatsara ilay hoe atao 10 minitra ianareo roa manao an'ilay préliminaire tsara tarehy. Ary eo ihany koa ilay hoe rehefa le andramo ange ilay mitsangana e, rehefa ilay mitsangana tsara fa somary mandreraka valahana ho an'ny lehilahy moa izany. Lehilahy matetika ilay ny taolan'ny lehilahy mafimafy dia tsy afaka mihodinkodina ialahy, fa andramo ilay mitsangana dia ny vehivavy ilay somary miondrika manodina eo, dia ialahy somary mihazona kely eto amin'ilay raviny fotsiny ny ataon'ialahy, dia ho hitan'ialahy tsara fa azo aina. Tsy ialahy izany no hipôpy amin'io fa i madama no asaina mitondra manodina ilay izy, dia ho hitanareo tsara fa tsara. Eto indray ilay hoe ilay izy ange tsy afaka mipelipelika e, dia rehefa malama tsara io dia indry no mitondra an'ilay izy hoe ataoko mihodina tsara ilay izy, mikisaka manao ohatran'izao ve ilay izy sa mikisaka miakatra midina ilay izy, dia indry no mitondra an'ilay izy avy eo sa somary mivoaka sy miditra. Amin'ny ankapobeny rehefa voadona mafimafy ny ravin'ny ndry izao ilay mipelipelika manao ohatran'izao, dia rehefa voadona mafimafy manaraka izay ilay akasokasoka miakatra midina ohatran'izao ny taborin'ny lehilahy, dia ho hitan'ialahy tsara fa voakasokasoka mafimafy kokoa ilay kitso, dia lasa somary mitera-drano mafy, mitera-drano betsabetsaka kokoa ndry ary rehefa voadona ilay avelanareo ilay mikasokasoka ohatran'izao ilay kitso ndry. Andramo ange izay indry ilay mihetsiketsika ny ravim-body, dia ny andramose atao mikasokasoka miakatra midina, atao mandalo ohatran'izao, tsy ampidirina izany fa kasokasoka fotsiny mandalo miakatra midina ohatran'izao, dia ho hitanareo avy eo fa lasa mahazo aina ndry, lasa mitera-drano, dia miezaka lasa mahazo aina ndry avy eo. Dia indry no miezaka hoe ohatran'izao ny itiavako an'ilay izy, ohatr'izao ny anaovako an'ilay izy, anjaran'ny lehilahy fotsiny mikitikitika manafosafo mandrapaha mifandimbindimby eo nareo anankiroa. Dia izay a, aza menatra, aza mifanaratsy eo indray dia hay taiza indray ary nahazoan'i Kialana an'izany zavatra izany. Fa ahoana ary moa kay Kialana namita an'izany karazana position izany? Tena nisy nanaratsy ana, tena nisy nampianatra anazy indray tany, nampiana-dratsy anazy indray. Eo dia raikitra indray ny ady mivady, oadray, aza mifanaratsy tompoko. Samy mba te hanala, samy mba te hankafy, miezaha izany ianareo mitady an'ilay teknika kely vaovao mahafinaritra re, fa rehefa misy foana ilay teknika mahafinaritra anareo dia nareo anankiroa ihany ange miadana avy eo. Mazotoa.